Misaotra anao izay Jesosy, mbola nitarihina hoe hitondray androany. Misaotra fa misy teny efa omaninao anay dia aoka ny fonay ho tany lonaka handray ny teninao. Ary mpanompon'Andriamanitra rehetra izay mbola andalo eo Jesosy, dia aoka fanamasinao ny ampiteny azy anay rehetra eto. Aoka Jesosy tsy teny mihoatra izay, fa izay asainao tenenay ihany no voambary eto. Dia misaotra Jesosy fanamasinao ane, amenao anay tsiraray avy, ahaizanay handray ny teninao, ahaizanay hiaina ny teninao rehefa miala eto izay. Amin'ny anaranao Jesosy no mazavavaka izany, amen. Manasanareo hipetraka tompoko. Mianatra tsika androany Sekoly Tokatrano ny sekolitsika androany. Dia na za koa raha mba mianatra androany. Tsy fantatro raha ho vitako ilay zavatra nasain'ny fanamasinao zarainy eto, fa samy handray tsika dia samy mianatra an'ilay izy. Tsisy parfait eto fa eny an-dalana ho parfait tsika mba ho sitrapon'Andriamanitra ny ainatsika. Amen. Ny tenin'Andriamanitra voaraiko omaly voalohany dia ao amin'ny ombbolana 2:7-20 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe: tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony ho tandremana, fa avy ao aminy no havian'ny aina. Amen. Safiditsika ny fiainana, efa nizaraiko izay tamin'ny farany teo. Safidy ny fiainana, isika ihany no misafidy ny fiainana tiantsika hiainana. Rehefa te hiaina tsara ianao dia misafidiana ny misaina tsara. Rehefa te hiaina fiainana mikorotana ianao dia ampidirao ao anatin'ny fonao daholo ny loto sy fako rehetra, izay mandalo rehetra, izay renao rehetra dia atsofoy eo fa tena tonga dia mikorotana ny fiainanao, tsisy mandeha amin'ny laona ny fiainanao. Fa rehefa tsara fo sy saina ianao dia manana antony foana hisaorana an'Andriamanitra, manana antony foana hifaliana, manana antony foana hitiavana. Amen. Rehefa tsara ny fonao, tsara ny sainao, dia manana an'izany antony be dia be izany tsika. Rehefa ratsy fo ndraiky koa nefa tsika, rehefa ratsy saintsika dia manana antony tsy hitiavana n'iza n'iza. Vao mahita olona ianao dia izy koa aingana be mitsara olona. Manana antony hankalana n'iny olona iny ianao, satria ny sainao mihitsy nefa ratsy dia tsy mahita fahatsaran'ny hafa mihitsy ianao fa ratsy foana ny ataony. Na manao tsara soanao ary iny olona iny, rehefa ataonao ratsy ny sainao dia lasa ratsy foana iny olona iny. Fa rehefa tsara saina ianao dia tsaroanao foana ny tsara nataon'ny olona taminao. Vao miteny zavatra tsaraky ny sainao ilay olona ilay nanao tsara be anao, vao manao zavatra tsy tianao ilay olona nanao zavatra tsara taminao dia tonga dia tsy tianao intsony iny olona iny. Teraka ny fahakalana. Satria nisafidy no ratsy saina ianao. Dia hoy izy hoe maiza misafidy? Safidio ny tsara, manaova tsara. Ny tsara safidio Andriamanitra. Andriamanitra dia tsara foana. Dia izy manana fahatsarana afaka ataony ao anatinao, mba hialanao amin'ilay fahakalana, ilay fangidiana, zavatra ratsy rehetra mba hiala ao aminao. Mba ahafahantsika mitandra ny fotsika io sy ilay saintsika dia averiko foana, feno teniny ao anatinao. Tiava mamaky tenin'Andriamanitra, tiava mihaino toriteny, tiava mihaino hira fiderana, tiava mihaino hira fiankohofana. Dia amin'izay fotoana izay ianao tena hoe afaka manana ny sain'i Kristy. Rehefa mahalala ny sitrapon'Andriamanitra ianao dia manao sitrapon'Andriamanitra ianao, ka na manao zavatra tsy tianao ilay olona eo akaikinao dia ilay sain'i Kristy nefa ao anatinao dia tianao foana iny olona iny. Amen. Ny olona manana ny sain'i Kristy tsy manana fotoana hijugena olona izany. Ny olona feno teny, tia mamaky teny, tia midera, tsy manana fotoana iresahan'olona izany. Amen. Izay foana moa no teneniko an'ity pasteur miama hoe ohatran'ny marina ihany fa reny le PDG reny ohatran'ny tsy hanana fotoana makina Facebook. Tsika za moa izany afona Jesosy. Fa za zany eo ohatran'ny hoe manana fotoana be jerevana an'ity Facebook ity. Fa ny olona ohatran'ny mieritreritra mihitsy fa reny PDG, DG reny
ohatrany tsy anana fotoana makinany io Facebook io. Dia ohatr'izay tsika hoe rehefa zanak'Andriamanitra ho ataontsika marina tsika, dia tokony ny tenin'Andriamanitra ny feno amintsika. Tokony firesantsika amin'Andriamanitra ny mameno antsika. Manana communion miaraka amin'Andriamanitra foana atomo amin'ny fotoana rehetra, n'aiza n'aiza. Eny fa na karakara tokatrano ary ianao afaka miresaka amin'Andriamanitra ianao amin'ny fotoana rehetra satria Andriamanitra efa miaraka aminao foana. Manana intimité be amin'Andriamanitra ianao. Tsy haiko nareo fa rehefa tena hoe misy asa atao dia na ny sakafo ara-dino. Dia ohatr'izay koa hoe mino aho fa rehefa tena le mpanao ny fifadikana isaky ny lakamisy zao tsy mahatsiaro sakafo zany izy amin'ny atoandro satria tena hoe miaraka amin'ny Jesosy izy eo zareo dia tena ao adino ny sakafo. Na moa ary izy amin'ny telo mbola adino ny sakafo. Amin'ny hariva mihitsy izy hoe andeha hanao sakafo amin'izay mba hisakafo amin'izay. Satria tsara fifandraisana amin'Andriamanitra zareo. Dia tsika tsy voatery, za tsy miteny hoe izay tsy nandeha fifadikana dia diso, za tsy miteny an'izay. Satria za koa rehefa elabe tsy nandeha fifadikana izay fonana amin'i Jesosy. Fa na ao an-tranonao ary ianao dia manana fifandraisana amin'Andriamanitra. Ilay fifandraisana resahako eto tsy ava miresaka aminy, tsy ava mamaky ny teniny. Ny radio antsika mandeha foana, meno io rehefa sady tsy hamaky teny tsy hanao tsenjery. Rehefa tsy hamaky teny dia eno ny radio. Fa misy teny foana voarainao isaky ny adiny iray, misy toriteny foana eo. Iny toriteny iny miteraka finoana atao anatintsika. Amen. Aza manao tahaka ny Kaina, efa Andriamanitra zao mihitsy miteny aminy. Ozy izy Andriamanitra nge amin'ny Genesis 3:1-5 ary hoe Jehovah tamin'ny Kaina, nahoana ny tezitra ianao, nahoana ny manjombona ny tarehinao. Raha tsara toetra ianao, motsy miramirana va? Fa raha tsy tsara toetra kosa ianao dia mamitsaka eo am-baravarana ny ota. Ary ianao no kendren'ny fanidriny, kanefa ianao no tokony hanapaka azy. Ary Kaina niteny tamin'ny Abela rahalany, ary noho ny tany an-tsaha izy mirahalahy dia nitsangana Kaina ka nanantona Abela rahalany ka namono azy. Mba azonareo an-tsaina ve izany? Efa Andriamanitra izao, Andriamanitra direkta miteny amin'ny Kaina. Efa maninona ianao manao an'ity? Efa tary nge fa raha tezitezitra eo ianao dia mamitsaka eo am-baravarana ny ota. Efa Andriamanitra izao miteny amin'ny satria ratsy saina izy. Satria ratsy ny fony dia tsy reny izany. Fa vao nahita an'ilay opportunité izy, nahita an'ilay afaka mamono izy dia nivonoany ihany ilay tezitra izy dia nivonoany ihany ilay rahalany. Fa maninona ny fanatitra ao ny akasitrahan'Andriamanitra, maninona na tsy mba akasitra. Tsy fotony ilay Abela korongely izy, Andriamanitra no nanao an'ilay izy fa tsy Abela, fa Abela nandeha tamin'ny fo madio nanao fanatitra dia nakasitrahan'Andriamanitra. Fa satria ratsy saina dia ohatrany hoe ilay Abela ny ratsy saina sa inona tsy azoko koa aloha za manontany teny fa maninona moa izany ilay Kaina tezitra tamin'ilay Abela. Satria tsisy idirana izany. Ohatrany hoe amin'ny ray aman-dreny izao dia ilay anankiray nanome cadeau dia ilay iray tsy nanome cadeau. Dia iny izany ilay iray tsy nanome cadeau fa tezitra amin'ilay iray nanome cadeau dia an'ilay vonoako ity. Fa inona ny faute? Dia raha miteny izany ilay iray ilay olona nomena cadeau hoe tsara be, tiako be any. Dia ilay iray tsy nanome tezitra dia ilay nanome indray ny vono fa maninona? Satria hoe naka 19 tsy izay. Fa fitiavana nanolotra dia manolotra izy. Fa ilay nandray ny mahita nanome fankasitrahana anazy dia izay ve natezitra. Izay mihitsy ilay izy hoe Andriamanitra no nakasitraka fa tsy Abela akory ny hoe za izao ino ny asany dia nomeny anazy. Fanatitra tsara indrindra. Amen. Ny fanana foratsy izany dia tandremo fa tena mety tsy hainotsika ny feo an'Andriamanitra. Satria ratsy loatra foana ny fontsika. Ka rehefa miteny izao ary ny fanahy masy okizay dia ny antsika ny hanao an'ilay ratsy ihany mamaika antsika. Dia andaontsika hanana fo madio, izay madio am-po ihany no hitan'Andriamanitra. Amen. Amen. Rehefa ratsy saina ianao, tsy hainao ny feon'Andriamanitra mananatra anao. Tsy hainao fanahy masina mitarika anao, izao atao,
tsy hainao fa ny ianao ihany. Tena tandremo mihitsy andaontsika tena anana fo madio miaraka amin'ny Jesosy, tsy mpiatsara velatsia miaraka amin'ny Jesosy fa tena zanak'Andriamanitra ho ataontsika marina, maheno ny feo an'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Amen. Hebreo 13:10-10 vaky toy izao ny anaran'i Jesosy hoe tandremo rahalahy fandrahoisy aminareo anana fo ratsy, tsy mino ka hiala amin'Andriamanitra velona, fa mifananary isan'andro raha mbola atao hoe anio fandrahoisy aminareo tonga mafo no ny famitahany ota. Izay ilay noteneniko teo, na efa miteny raha fanahy masy dia manetsy tadiny ianao. Tsy te hiena anao, tsy te hanao ianao, fa ny tianao atao ihany ny ataonao. Fa manana fo tsara mba ahafahantsika manaraka an'izay sitrapon'Andriamanitra izay tokony ataontsika. Amen. Nefa ny olona tsara saina sy madio fo dia mita fotoana foana hitondra nambavaka ny olona rehetra. Na dia ilay olona masosotra ara mbola mivavaka ho an'iny olona any izy. Ny ao anatin'ny sainy dia hoe ho afaka iny olona iny. Fa tsy ny ao anatin'ny sainy. Izay ilay hoe hitanareo na mifosa olona ara. Mifosa olona misy olona manao ratsy anao dia fosainao ilay olona au lieu de mivavaka anazy ao an'Andriamanitra anao dia fosainao ilay olona. Teneninao ratsy ilay olona, iny olona iny ohatr'izao, iny olona iny ilay ratsy, avoaka ny vavanao daholo ilay ratsy. Tsarovy fa tsika zanak'Andriamanitra io tena avoaka ny vavantsika io na mamelo io na mamono io. Dia rehefa mifosa olona ianao dia tena mamatsika an'ilay ratsy aminy ianao. Ohatra hoe iny olona mpangalatra, nangalatra ny kirako iny, dia mpangalatra ilay olona. Azonareo, mila mitandrina tsika amin'ny vavantsika. Ny tena loka amin'ny vavantsika mila mitandrina. Ny olona tsara saina, tsara fo nefany tena efa hoe tsy miteny an'izany intsony. Efa miala aminy izany. Izay ilay teneniko hoe ny tenin'Andriamanitra mitoetra betsaka ao anatiny dia iny izay sitrapon'Andriamanitra ihany ataony. Fa tsy manao zavatra hafa ankoatra ny sitrapon'Andriamanitra izy. Amen. Tsy hoe vendrana izy ireny. Tsy hoe vendrana ireny olona lefa atao izao dia mbola etsy ihany. Tsy vendrana ireny olona ireny fa mahalala ny sitrapon'Andriamanitra izy. Mahalala ny tian'Andriamanitra izy. Dia ataony fotsiny ilay tian'Andriamanitra. So hoe rehefa misy olona ka hitanao hoe efa ataonao izay mafy indrindra nefa mbola tsy taitra izy. Fa mbola mivavaka ao anao ilay olona. Mety tsy fantatrao hoe mivavaka ao anao ilay olona. Fa mbola tianao foana ilay olona. Tsy vendrana izy. Fa mahalala ny sitrapon'Andriamanitra izy. Dia manao ny sitrapon'Andriamanitra izy. Amen. Manana ny fisainan'i Jesosy izy. Izay ilay hoe rehefa mamaky ny tenin'Andriamanitra ianao dia ilay teny iny mitoetra betsaka ao anatinao dia mahalala ny fisainan'i Jesosy izy. Jesosy mamaiky an'i Jesosy dia ny hamonjy ny olona rehetra. Dia tsika koa izany rehefa mamaky ny tenin'Andriamanitra dia mamaiky antsika dia ny hamonjy ny olona rehetra. Raha misy olona eo anatrehanao ka fantatrao mihitsy tsy mety ny ataony, hoe tao-bavaka izy, afao izy, votsora izy, fa aza tazomina izy. Ohatrany hoe tazominao izy dia izay ilay hoe resahanao izy, fosainao izy. Tsarovy foana fa Jesosy efa ho avy. Jesosy efa ho avy dia aza atao hoe ianao ilay mahatonga ny olona tsy hiakatra any an-danitra. Ianao ny mahatonga ny olona tsy hahita an'Andriamanitra. Satria ianao zanak'Andriamanitra da ataony ratsy ianao dia mamaly ratsy ianao. Avelao Andriamanitra ny amaly rehefa te hamaly Andriamanitra. Andriamanitra be famindrapo izy dia tokony izay tsika be famindrapo amin'ny olona rehetra koa tsika mahay mamela amin'ny fotoana rehetra. Amen. Amen. Salamo 7:100 andininy 5:100 izay vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe izay tiany lalànao dia manana fiadanana be ary tsy misy mahatafy toy nazy. Hitanareo, ny olona mpamaky tenin'Andriamanitra, mametraka betsaka ao am-pon'ny tenin'Andriamanitra no manana fiadanana. Amen.
Satria efa tenin'Andriamanitra izay hoe ninina ataon'ny olona anazy dia tsy taitra ntsony izy, tsisy manaitra anazy. Za aloha tena mahita olona ray ohatr'izay mihitsy. Gaga ianao rehefa tena tezitra be izy, za tsy tena izy fa manjary ozy izy hoe no koa za foana. Fa ninina ataon'ny olona anazy ianao no hoe ihana ankeny. Tena ohatra fa rehefa tezitra izy aloha dia mety hoe tezitra be ohatrany efa mihoatra ny lohany izay mbola hoentina mbavaka fa tena hoe tsy hena izany gaga dia tena tsy hita mihitsy izany reny. Jesosy ary oviana re za vao ohatra anazy io e. Fa tena hoe misy olona ohatr'izany tena tsy mahita ninina intsony izay ataonao na en'izao ara dia tsisy rarahiny azany. Tena hoe tsy rarahiko izany. Tsy haiko e, tsy rarahiko izany fa ny azy efa hafa. Izay ny ilay toetra tokony hananantsika. Olona miaina ny tenin'Andriamanitra ny afaka miaina ohatr'izay. Dia izay ny ataoko hoe feno teniny atao anatintsika. Rehefa feno teny ao anatinao dia mety izany, mety ny zavatra rehetra. Dia na mafy be ara dia mbola mahita fahatsarana ao ambadika ilay ratsy any ilay olona feno teny. Fa ny olona tsy feno teny raha vao misy ratsy tonga dia ratsy dia ratsy. Dia miezaka mafy hoe za aloha angambany izay tena hoe asiako mafy ny tenako hoe hitako ilay ratsy dia mieritreritra n'iny hoe ratsy fa mba misaotra an'Andriamanitra fa misy fanahy masina mametra aza atao an'izany verena. Fa misy olona tena ohatrany efa feno dia tsy problème izany tsy maninona izany dia izay mba andao angatahantsika. Ozy izy ilay zanako vavy izay rehefa misy fotoana tezitra be dia ozy izy ilay zany maman dia raha tonga eny amin'ny raha lanitra Jesosy amin'ny zorony dia fa tonga dia verina zéro mihitsy isaina. Tena marina izany tena ohatrany eolotiko aloha tena azonareo an-tsaina. Tena hoe aleo reto madio fo foana, aleo tandrema n'ity fontsika ity. Aoka tsy asiantsika ngidy ato anatin'ity fontsika ity fa andao avotsitra. Andaontsika angataka raha soa Jesosy nadio an'io fontsika io foana isan'andro. Fa rehefa manana izay tahetsainao dia tena diovin'Andriamanitra ny fonao. Amen. Rehefa madio ny fonao ozy izy dia manana fiadanana be ianao. Rehefa feno teniny ao anatinao dia manana fiadanana be ianao. Ohatrany hoe mora be ny ilazana izy fa nefa izay ilay zavatra. Dia raisy izay dia andao ataontsika fiainana. Amen. Izay ilay hoe ny olona ampiteny, ny olona ampivavaka, ny olona tsara communion amin'ny Jesosy dia possible mihitsy tsy ho tafotoana amin'inona intsony. Tena hoe possible. Matoa misy olona mahavita dia mety izany ilay izy. Fa matoa tsika mbola tsy mahavita, misy zavatra tsy ampy ao. Tena tsoriko fa tsika vehivavy mihitsy ilay ho asiako eto fa tsika vehivavy tena hafahafa kely izay mihitsy. Fa ny lehilahy rehefa hoe izay dia izay fa ny vehivavy tena andao angataka fanahy masina hameno antsika reto. Amen. Andao tena angataka tena hoe azoto hamaky ny tenin'Andriamanitra, hanana fotoana foana hamaky ny tenin'Andriamanitra. Tsy fenoana zavatra hafahafa ao anatin'ny loha ao fa mba teniny namenoantsika ny lohantsika io e. Amen. Za tsy tena andao hiasa be daholo fa ilay mpiasa be ireny ao ilay tsy mamaky zavatra hafahafa sy tsy maheno zavatra fa andaontsika hiasa be hiaraka amin'ny Jesosy, hiazakazaka miaraka amin'ny Jesosy. Mba tena ho tratrantsika ny tanjona. Dia mba hitsaina an'i Jesosy ny amin'ny raha lanitra tsika fa tsy tsika ny fitaovana ampiasain'i Jesosy fotsiny. Ny olona miakatra dia tsika tavela satria tsika ratsiratsy saina kely, tsika ratsiratsy fo kely. Raha vao misy ratsy kely ao anaty saina sy fo ao dia andaontsika angataka rahan'i Jesosy anaisitra an'izany. Amen. Dia izay izany aloha manaraka indray toizantsika fa izay aloha saotran'i Jesosy sika ny amin'izay teny izay dia izay hoe andaontsika dio fo. Hozy izy Andriamanitra hoe tandremo ny fonao mihoatra noho ny zavatra rehetra izay tokony ho tandremana fa avy ao ny havian'ny aina. Fa avy ao aminy ny havian'ny aina. Amen. Dia andaontsika teraka mafy be ndresantsika mipatrokon'Andriamanitra manaraka. Alléluia.
faly miaraabantsika amin'ny anaran'i Jesosy indray a tena hoe mankasitraka an' Jesosy tsika mbola nomeny tombonandro mbola nomeny tombontsoapahasoavana hoe mbola hiaino ny teniny hianatra eo a-tongony indray eto tsika tsisy hoe mpampianatra fa samy mpianatra daholo dia mino sy mahatoka fa Andriamanitra hanampy antsika mba tsy ho mpiaino fotsiny ihany tsika fa ho mpankatoy ny teny indrindrandrindra ndao tsika hivavaka hitondra amin'ny fotsika kay masina tsara indrindra kay nay aminaran'i Jesosy mankasitraka feno anao zay Jesosy ny amin'ny fitiavanao sy ny fahasoavanao ary ny famindraponao mankasitraka feno anao zay Jesosy ny amin'ny tombonandro ary izany tombonandro izany Jesosy dia tsy hoe mandeha gona fotsiny na hoe mandeha amin'izay tianay zahay fa indrindra mbola hiaino anao hianatra zay avy aminao ary ampiatra zay teneninao Jesosy malala vavaka izay ka tonga eto tsy ho zatra miaino tsy hoe hanala andro fotsiny fa tena hoe ho mpiaino mpankatoy ny teninao Jesosy tena mangataka izay ny teny rehetra zay ho voalaza eto Jesosy tsisy teny avy amin'ny nofo na amin'ny fihetsem-po fa aoka teny avy aminao ihany ampanginy Jesosy zay rehetra avy amin'ny nofo ary aoka ianao fanay masina no hanana contrôle ny zavatra rehetra miantso ny ranao masina Jesosy hanadio ny fosiny sainy tsirairay avokoa Jesosy malala mba ho disposeny foa andray zay avy aminao dia zay teny rehetra lefanao Jesosy tsy miverina aminao foana izany raha tsy mahatateraka an'izay nampanorahanao azy dia mankasitraka feno anao zay Jesosy ary midera sy mankalaza ny anaranao misaotra betsaka Jesosy eo amen teny mpanompon'Andriamanitra teo hoe tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony tandremana fa avy ao amin'ny havian'ny aina dia ny lohatenyity sekoly tokatrano ity loha dia hoe tokatrano miray amin'i Jesosy amen amen indraindray tokoa tsika variana loatra mierikerika nefa ny fiainantsika amin'izao zany dia fiazakazahana dia jereo anie miazakazaka ianao ohatra hoe ohatra manao fanatanjahantena ianao zany dia manao fifaninanana miazakazaka dia raha miazakazaka ianao ka mierikerika dia tsy ho tonga any mitanjona mihitsiny fa rehefa hoe misy banjina anankiray hoe hitsy ny ligne d'arrivée dia izay hatongavako eo no ataoko tsy mijery hoe iza no lasa aloha iza no lasa ariana dia tsy maintsy tonga any ianao amen ozy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia 2:17 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy akory ny atsara ny tongotry iry mitondra teny soa mahafaly ery atendrombohitra sady mitory fiadanana dia izay mitondra teny soa mahafaly sady mitory famonjena eny izay manao amin'ziona hoe mpanjaka Andriamanitra ao amen dia ozy izy koa ao amin'ny Efesianina 5:5 manao hoe ary kiraroy ny fahavononam-panahy avy amin'ny filazantsara ny fihavanana ny tongotrareo amen ny tenen'ny mpanompon'Andriamanitra teo ihany hoe indraindray tsika mierikerika indraindray ny sofintsika ataontsika liana amin'izay hoe inona ny teneniny ihany na inona ny réaction ihany mahakasika anao dia izay nefa tsy mampandrosanao fa vao maika mandoto ny fonao fa aleo fotsiny mifantoka amin'ny fiazakazahana mifantoka amin'ny Jesosy dia teny hoe ataovy maivana ny tongotrao ataovy maivana ny tongotrao fa aza atao manavesatra anao daholo ny zavatra rehetra ohatra hoe miandry fankasitrahana ianao tsy nakasitrahan'olona dia mavesatra ianao satria hoe mba nanao an'izao anefa tsy niraka iny fa izay ny tenin'Andriamanitra hoe izay rehetra ataonareo dia ataovy amin'ny fitiavana dia toy ny ho an'i Jesosy amen amen dia aoka ianao tsy ahatsapa-teny izany hoe matiantoka be ao amin'io tokatrano io fa ataovy fotsiny izay asain'i Jesosy atao dia ataovy ho an'i Jesosy ilay izy amen amin'izay ianao tsy mahatsiaro hoe Jesosy afa-po foana rehefa ny fonao disposé amen
dia Jesosy no omeo fahafapo fa aza miandry ninninona amin'izaniza. Amen. Ka isitsika hiditra amin'ny sekoly tokatrano, tsika Genesisy 2:2-20. Dia mitsambikina kely ao amin'ny 19 ka hatramin'ny 15 tsika amin'ny anaran'i Jesosy. Manao hoe: ary Jehovah Andriamanitra nanao hoe tsy tsakaka ireka lehilahy dia hanaovako vady sahaza ho azy izy. 20 ary Jehovah Andriamanitra nasondritory andra-lehilahy ka dia natory izy. Dia nakany tehezany anankiray izy ka nanakombona nofo solony. Ary ny tehezana izay nalain'i Jehovah Andriamanitra tamin-dralehilahy dia nataony vehivavy ka nentiny tany amin-dralehilahy. Ary hoy ka lehilahy: ankehitriny dia taolana avy amin'ny taolako sy nofo avy amin'ny nofoko ity, dia ity dia atao hoe vehivavy satria lehilahy no nanalana azy. Ary noho izany ny lehilahy dia andao ny rainy sy ny reniny ka hikambana amin'ny vadiny, ary dia ho nofoka ihany ireo. Ary ny tanjaka izy mivady dia raha lehilahy sy ny vadiny, nefa tsy nalala henatra izy. Amen. Eto hitantsika tsara fa Andriamanitra no namorona ny tokatrano. Ary Andriamanitra no nahita hoe way tena tsy tsara ka irery ty Adama ty. I Adama zany mbola tsy nahatsapakoriny hoe ohatra mila vady zany, ohatra mila namana zany. Fa Andriamanitra ny tonga dia nahita izay banga teo amin'ny Adama. Dia ohatran'izay koa eo amin'io fiainantsika io, aoka tsika tsy hatsapa tsy ampy an'izao, tsy ampy an'izao, lasa hoe monomonina foana, tsy mety hafapo amin'izay misy. Fa hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izay ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Amen. Matolo io no misy eo dia io no mety zany dia tena hoe ankasitrao tanteraka amin'Andriamanitra. Amen. Fa rehefa ohatra tsika hoe ohatran'ny hoe le banga foana ny tadavintsika dia tsy mety misy fahafapo ao dia lasa monmonina amin'Andriamanitra tsika, dia lasa monmonina amin'ny olona tsika satria ny olona tsy ny saina nanao izay tianao atao aminao. Fa aleo tsika tena hoe misaotra amin'ny zavatra rehetra, mahatoky an'Andriamanitra ny amin'ny fitondrany rehetra. Dia izao rehefa nahita Andriamanitra fa mila vady Adama, dia nanamboatra namolavola vady sahaza sy mpanampy tandrify any Adama Andriamanitra. Noho izany dia sarobidy amin'Andriamanitra ny tokatrano ka tsy tokony ho tsonitsiniavana. Mampalahelo anefa ny zava-misy amin'izao vanim-potoana izao, satria tena hoe lasa normal be zany hoe divorce zany. Lasa hoe misy zavatra zany tena hoe tsy mety amin'Andriamanitra nefa ny normalisentsika le izy. Lasa ohatrany hoe tsy misy lanja intsony le tokatrano. Lasa tsy misy lanja intsony ny tokatrano. Lasa normal ny hoe fivadiany lahy sy ny lahy, ny vavy sy ny vavy, satria ny hoe fitiavana angeny mampiray. Kanefa n'izao rehefa namorona ny tokatrano Andriamanitra dia vehivavy no nataony, vehivavy iray no nataony ho an'ny lehilahy iray, fa tsy hoe vehivavy roa no nataony na telo na efatra ho an'ny lehilahy iray, ary le vehivavy iray natao iny koa ho an'ny lehilahy iray, fa tsy hoe vehivavy iray mila lehilahy be dia be. Mazava tsara ny tanjon'Andriamanitra. Hoy ny voasokatra ao amin'ny Hebreo 7:7 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe aoka nakaja amin'ny olona rehetra ny fanambadiana, ary aoka tsy ho voaloto ny fandriana, fa ny mpijangajanga sy ny mpakavadin'olona dia ho eloan'Andriamanitra. Amen. Alohan'ny tena hoe hidirantsika ao amin'ny sekoly tokatrano androany dia tiako marihana hoe raha namorona ny Eva Andriamanitra dia tsy hoe hanampy azy amin'ny asa eny, mety hoe misy an'izay ihany, fa indrindra ny hanampy any Adama hitandrina izay nampitandremin'Andriamanitra, izay nididian'Andriamanitra. Amen. Satria efa nisy anarana, efa nanome anarana ny zava-mananainy rehetra Adama, izay vao namorona ny Eva izy. Izany hoe raha ny asa zany
mahakasika ny Edena dia afaka ny vitany Adama ihany. Fa tena antony namoronan'Andriamanitra ny Eva dia ampatsiahany Adama hoe misy dity ange nampitandremin'Andriamanitra antsika e. Misy dity ange tokony ho tandremantsika e. Dia mifampaheky eo koa i Adama koa miteny tandremo fa misy dity tokony ho tandremantsika amin'ny vady. Amen. Dia izay ny anton'le namoronan'Andriamanitra ny tokatrano. Namoronan'Andriamanitra ny tokatrano tsy hoe fotsiny hoe hitekaka, tsy hoe mangingina sy manirery dia andaontsika senao hiakaka fa mety dia mba hoe manala fahanginana. Be dia be manko amin'izao motifa hoe ndao hivady satria ohatrany hoe mba mifanampy ao amin'ny fiainana, maivamaivana ny hofatrano, maivamaivana amin'ny fiainana, andao hivady satria misy antony daholo. Fa andao hivady hanatanteraka ny sotrapon'Andriamanitra. Amen. Ary indrindrandrindra hitandrina ny didin'Andriamanitra. Inona ny didin'Andriamanitra asen'Andriamanitra tandremantsika? Didim-pitiavana. Voasoratra ao amin'ny Matthieu 4:2-5:telopolo ka hatramin'ny 7:telopolo, manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Mpampianatra, ny didy manao ahoana moa ny lehibe ao amin'ny lalàna? Dia hoy Jesosy taminy, tiavan'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny sainao rehetra. Izany ny didy lehibe sady voalohany. Ary ny faharoa izay tahaka azy ihany dia izao, tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Amen. Dia mahakasika ny sitrapon'Andriamanitra dia hoy Jesosy indray, sitrapon'Andriamanitra tokony tandremantsika. Jaona 9:17 ka hatramin'ny 7 dia manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, fa tsy nidina avy tany an-danitra aho mba hanao ny sitrapoko fa ny sitrapon'izay naniraka ahy. Ary izao ny sitrapon'izay naniraka ahy dia tsy hamelako izy hivery izay rehetra nomeny ahy, fa hatsangako indray amin'ny andro farany izy. Fa izao ny sitrapony raiko dia tsy ny hahazoany izay rehetra mijery ny zanaka ka fa izao ny sitrapony raiko dia ny hahazoany izay rehetra mijery ny zanaka ka mino azy fiainana mandrakizay, ary izao hanangana azy amin'ny andro farany. Amen. Izay zany ny tena hoe antony namoronan'Andriamanitra ny tokatrano dia hifampahery, hifampitatana, hifampitarika mba hankatosy hanaja hitandrina ilay didim-pitiavana, fitiavana an'Andriamanitra amin'ny fontsika, amin'ny fanahintsika, amin'ny herintsika, ary koa mba hifanosika mba handova ny fiainana mandrakizay. Amen. Dia izao, indraindray maharenao ao tokatrano ao hoe misy anankiray mitaraina hoe ty vadiko ty mihitsy no azo fijaliako. Matoa io nataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao dia tena hoe io zany le mety aminao. Amen. Amen. Alohan'izay aloha, alohan'ny hirosoana amin'ny tokatrano ho an'ny tanora, tsy hoe ho antsika tanora fa ho an'ny tanora mbola tsy niditra ao amin'ny tokatrano, aza sodoka fotsiny hoe ay ka izy ange zao sodoka amin'ny ivelany. Fa alohan'ny hidiranao lalindalina kokoa dia antanio tsara aloha Jesosy, Jesosy ty ve le anjara nomenao anahy? Tena izy ve ty ho antsika ray aman-dreny? Indraindray misy fotoana ny zanaka tonga amin'izay taona izay hoe tsy azonao tenenina intsony fa efa manana ny safidiny. Dia izao anjaranao no mitondra mambavaka hoe Jesosy raha ohatra ka io ny sitraponao ho an'ilay zaza, io ny anjara voatendriny dia ianao no andamina ny zavatra rehetra, fa raha tsy izy kosany dia ianao manana lalana. Hoeto ambavaka fotsiny fa tsika zany aza lany andro amin'ny zavatra tsy tokony hidirantsika fa manjary maloto fotsiny tsika. Indraindray tsika hoe iana tsy tiako satria zao tsy ohatran'le critère eritreretinao, fa iza moa miteny fa le critère eritreretinao iny no anjara voatendro ho an'ny zanakao. Manontania an'Andriamanitra dia aleo Andriamanitra anao izay tiany eo amin'ny fiainany zanakao fa zanany aloha iny vao zanakao. Amen.
dia ohatr'izay koa ny tanora aza hoe tonga dia ropoka hoe hoaika izy kosa ny ohatrao fa antanio Andriamanitra fa raha ohatra ka hoe ndropoka ianao kanefa ny tena le anjara voatendry Andriamanitra mihitsy ny nampisakaka mbola ao ambany famindrapo zany. Amen. Dia aoka tsisy fanamelohan-tena, aoka tsisy hoe ahoana fa apetrao amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Amen. Zany akory tsy midika hoe ay misy famindrapo zany dia anaonao foana koa ianao hoe ay mety mbola misy famindrapo fa zao ho antsika izay mandray mitandrina tsara, manontany tsara ny hevitr'Andriamanitra, izay vao miroso. Amen. Haitsika tsara fa ao anatin'izany tokatrano zany dia misy didiny feno lahy sy ny vavy. Hoy izy Jesosy hoe maivana ny ziokako. Nefa tsika indraindray tena hoe mandray ny didin'Andriamanitra ohatrany hoe zioka mavesatra. Ohatrany hoe amin'ny vehivavy zao dia tenin'Andriamanitra hoe maneke ny vadinareo dia ohatrany hoe anaiky an'io foana koa ve? Tena mavesatra zany. Tsy mavesatra le izy rehefa tena miray amin'ny Jesosy ianao. Ohatra ho an'ny lehilahy hoe tiava ny vadinareo dia ka le vehivavy ange tsy mahateo tia mihitsy mahasorena foana, marina izay. Kanefa n'izao mahatonga antsika mahatsapa an'izay vesatra izay hoe sarotra be manaiky ny lahy sy hoe sarotra be mity ny vavy satria tsika tsy hoentiny fanahin'Andriamanitra fa entiny nofontsika. Mbola le nofo no mitondra dia le ampo no mitondra dia le fihetsem-po no mitondra dia mavesatra ny zavatra rehetra. Fa rehefa manaiky tsika tarihin'Andriamanitra dia izay maneke fotsiny eo izy Maria tamin'ny mpanompo hoe atao fotsiny izay asainy atao, fa rehefa manaiky ny mpanompo anao izay asainy atao tsy maintsy miova ho divay io rano io. Amen. Dia ohatr'izay koa ny ao an-tokatrano ao, rehefa manaiky ianao mandeha amin'izay nandidian'Andriamanitra tsy maintsy fiadanan'Andriamanitra manapaka ao. Amen. Ho an'ny vehivavy vovo kely mihitsy ny vehivavy androany raisitsika ny Efesianina 5:5-20 ka hatramin'ny 4:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Aza mahatsiaro tena ho vo zany aloha ianao fa hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe izay tena zanak'Andriamanitra dia anarin'Andriamanitra sy itsiny. Fa tsy zanak'Andriamanitra tsika fa zazasaka ohatra ka tsy itsiny fa avela mandeha amin'izao dia misaoran'Andriamanitra mbola manitsy antsika androany. Ianareo vehivavy maneke ny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo, fa ny lahy ny lohan'ny vavy dia tahaka ny Kristy koa ny lohan'ny fiangonana ary izy ny mpamonjy ny tena, fa tahaka ny aneke ny fiangonana ny Kristy no aneke ny vavy ny lahy koa amin'ny zavatra rehetra. Amen. Dia Petera voalohany 7:1-9 ka hatramin'ny 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary toy izany koa ianareo vehivavy maneke ny vadinareo mba ho voataona ny fitondran-tena ny vavy izy na dia tsy amin'ny teny azy ka tahiny misy tsy manaiky ny teny. Rehefa hita ny fahadiovan'ny fitondran-tenanareo amin'ny fahatahorana ary aoka ny fikavahanareo tsy ho zavatra ny ivelany toy ny fikandranam-bolo sy ny fikava-bolamena na ny fiakanjona, fa aoka ho toetra miafina ao am-po izay tsy mety ho loha dia ny fanahy malemy sady miadana. Io fanahy malemy sady miadana io amin'ny dika teny frantsay izy dia hoe esprit doux et paisible, izay soa indrindra eo imason'Andriamanitra. Fa tahaka izany no ikavahan'ny vehivavy masina fahiny izay nanantenan'Andriamanitra sady nanaiky ny vadiny, dia tahaka ny Sara izay nanaiky an'i Abrahama ka nanao azy hoe tompoko, dia zanany ianareo raha mba manao soa ka tsy matahotra izay fampitahorana na inona na inona. Amen. Hitantsika zao teo fa ny zavatra sarobidy amin'Andriamanitra indrindra, eo imason'Andriamanitra indrindra dia toetra. Amen. Vehivavy izy ny tenin'Andriamanitra, tsy hoe amin'ilay fikavahana ivelany. Indraindray vehivavy tena hoe mahavita mandany vola mividy an'izao, manamboatra tarehy, manamboatra volo, miravaka tsy ratsy akorin'izany.
fa ataovy izay mahatsara ny tempolin'Andriamanitra, fa indrindraindrindra amboary alohany ao anatiny. Amen. Ny toetra ny soa indrindra eo imasin'Andriamanitra, ny toetra tokony iravahan'ny vehivavy zany le fanahy malemy sady miadana. Andriamanitra tena mahafantatra mihitsy hoe inona ny problème an'ireto vehivavy reto. Satria tena hoe tsy ao amintsika mihitsy, tsy hoe tsy ao amintsika fa rehefa hoe mandeha amin'ny nofo ilay vehivavy dia tsy dia ampy ao amin'ny vehivavy izay douceur izay fahalemem-panahy sy fiadanana izay. Tsika moa le tenenin'ny lehilahy indraindray hoe rasoerina, hoe masika ao an-trano, kizitina ao an-trano, satria le misahana zavatra be dia be, manahy zavatra be dia be, miahany zavatra be dia be, dia tsy ao intsony le vokatry ny fanahy tian'Andriamanitra ho ao anatintsika, le fiadanana sy fahalemem-panahy. Fa lasa kitakitatsika daholo, lasa kizitinantsika daholo ny olon-drehetra ao an-trano na ny vadintsika. Ary izay tena olana be ao an-tokatrano, satria io vady io lasa tsy fantantsony hoe zanaka ve sa vady. Satria baikiontsika daholo ny zavatra rehetra, baikiontsika ohatrany hoe lasa mama ny vadintsika tsika. Tena marina izany satria tsika zany amin'le ataon'Andriamanitra n'le hoe vady sahaza sy mpanampy tandrify, dia Andriamanitra rehefa maniraka dia miekipe. Dia ao anatintsika asian'Andriamanitra, ao anatintsika vehivavy asian'Andriamanitra izay fanomezam-pahasoavana hoe misahana zavatra be dia be, miandraikitra zavatra be dia be, dia mahay mandama, mahay mandrindra. Dia izay fanomezana nomen'Andriamanitra antsika izay nefany ohatrany hoe rehefa ohatra ka tsy tsara firaisana amin'Andriamanitra tsika, dia lasa ohatrany hoe hoentintsika ranofo be ilay izy, dia na ny vadintsika le lohan'ny tokatrano ka lasa baikiontsika hoe ianao mipetra, ianao mitsangana, ianao manaova an'izao, ianao andana mba halaivo le anina ry. Tena tsy mety le izy mehezantsika, fa nefa dinio tsara ange ao an-tokatrano ao hoe indraindray ny vehivavy mieritreritra hoe mba miantahanta amin'ny vadiko ange. Tsy miantahanta amin'ny vadinao ianao fa maniraka ny vadinao. Tsy zanakao izy ka asenao maka ny kapanao, na hoe asenao hoe mba hangalao rano ary akia na misy akia, fa vadinao izy. Aoka hipetraka ao amin'ny toerana tokony hisy azy ny lahy, omeo azy ny haja izay tokony ho azy ao an-tokatrano. Amen. Tsy tsika vehivavy ny lohan'ny tokatrano fa ny lahy. Amen. Mety hoe zavatra tsisy dikany izany, zavatra maivana izany, fa nefa ny azao zavatra kely ohatr'izany mitambatra mampatongana olana ao an-tokatrano. Ny zanakao no afaka irahanao, zanakao no afaka teneninao hoe ataovy izao. Ny ainana moa le izy dia haino mitantara azy rehefa avy nitsian'Andriamanitra, satria indraindray ary na any amin'ny asa ny vadinao izay tsy fantatrao akory fa any hidiranao le izy. Hoe maninona raha atao an'izao, dia le vadinao io izany mba inona loatra, nefa ny lohan'ny tokatrano, ny lohany raha vady kristiana izy Andriamanitra. Amen. Dia izay aleo tsika vehivavy mitoetra tsara eo amin'ilay toerana nametrahana antsika. Marina loatra, misy zavatra petrak'Andriamanitra ato amintsika, misy fahaiza-manao eo, afaka tsika izay koa manko ny tsy azontsika hoe hatraiza zany ny tokony anaiky, dia inona zany ny tokony ekeko. Dia mieritreritra koa tsika hoe angambany zany manaiky vady zany le soumission atao ohatrany hoe biby manaiky ny tompony ireny, fa tsy izay le izy ka eo amin'Andriamanitra, tsy izay. Fa afaka ianao mamboraka ny hevitrao, le zavatra apetrak'Andriamanitra ao aminao zarao amin'ny vadinao, fa mivavaha aloha vao miresaka aminy. Za zao nisy fotoana hoe tsy haiko na efa nizaraiko, fa misy fotoana ohatra te hiteny amin'ny vadiko hoe dia izay da no andraisany azy.
misy fotoana tehiteny be iksa nandraisana azy dia ozy izy Jesosy ianao mahafantatra fa tsy zany mihitsy ny tiako tenenina fa maninona ndraisiny tiaka angaty foana ohatr'izany le izy dia fa maninona ny miady foana izay satria amin'ny nofo no itenenako zavatra dia tsy voarainy le izy dia nanomboka teo dia nanomboka hoe iresaka mivadiko ohatrany hoe iresaka mivadiko fa tena hoe mitokana aloha efa sérieux zany ny zavatra ho resahana dia tena mivavaka hoe Jesosy apetrao am-bavako le teny mba tsy handratra azy satria fantatrao tsara ny atao-poko fa tsy hoe handratra azy na hanambany azy na hibaiko azy dia mivavaka tsara dia tena manontany tsara ny Jesosy hoe tokony hiteny avy aloha sa tokony hangina hitanao tsika rehefa voakapoky ny fiainana foana tsika rehefa beloha dia izao mianatra dia mahay endry dia tokony izay foana za moa ny teny hoe rehefa misy décision ngezangeza fa tsika alohany hanokafany ity vavy ity na tsy amin'ny vady ihany fa na amin'ny zanaka na amin'iza na amin'iza dia andao aloha hivavaka hoe hanokatra ny vavako Andriamanitra ataovy ao am-bavako izay tokony teneniko amen. Indraindray fihetsem-po be fotsiny no abokako tsika ao dia nefany le fihetsem-po mety mahafinaritra fa rehefa avy eo nefa tsy tanteraka ao am-poriny le izy. Tsy dia mora loatra ho antsika vehivavy ny manatanteraka an'izay rehefa araka ny nofontsika fa hoy ny tenin'i Jesosy hoe makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatretana fa izao no hanome anareo fitsarana. Entony zioka ka menara amiko fa malemy fanahy sady tsy miavina-po aho dia ahita fitsarana ho amin'ny fanahinareo ianareo fa mora ny zioka koa ary maivana ny entako. Amen. Andao tsika hianatra eo an-tongotry Jesosy ka vavy tahaka ny Maria izay nifidy ny anjara tsara toetra teo an-tongotry Jesosy izy Marta azoko an-tsaina mihitsy hoe ohatra tsika le erehana ny atsy erehana ny akoho mandrikitra ny atsy mandrikitra ny akoho tena tsara be izay satria nanompo an'Andriamanitra nanompo an'i Jesosy ange izy tiany hoe ho parfait ny zavatra rehetra tsara be izay fa izao manahoana ny fonao eo am-panaovana ny zavatra rehetra alohan'ny anaovana n'inona dia izao tokana mihitsy aloha amin'i Jesosy fa manjary tsisy fiadanana ao am-panaovanao an'ilay izy satria presen'ny fotoantsika presen'ny zava-misy tsika dia lasa manenjika koa manao an'ity mianina koa ny ankizy mandrikitra ny asa mandrikitra ny fanompona mandrikitra ny adidy mandrikitra fianakaviana mandrikitra ny ankonana mandrikitra dia rehefa avy eo amin'izay rehefa mihaona ao an-tokatrano mivady dia mikizitina amin'izay ianao dia eo ilay manomboka ilay olana fa izao andao tsika hametraka ny enta-mavesatra tsika rehetra eo amin'i Jesosy azoko mihitsy hoe reny mpianakaviana azoko hoe inona ny miandry ny reny mpianakaviana ao anatin'ny iray andro fa alohany hanao ninonina andao hiombona sy iray amin'i Jesosy aloha. Amen. Apetrao amin'i Jesosy ny zavatra rehetra raha vitanao izy aleloia misaoka an'i Jesosy tsy vitanao izay no heverinao atao aleloia misaoka an'i Jesosy fa aza manome tsiny hoe ianao tsy mba manampy ahy mihitsy na za daholo manao an'izao zao indraindray koa ny tena mahavoantsika vehivavy izay le hoe tsy dia ampy fiombonana loatra amin'Andriamanitra zavatra hoe nahazo koa izy ity hoe tsika zany manana an'ilay hevitra be dia be manana an'ilay hoe ataoko an'izao ty dia maka ty dia maka ry dia izao tonga dia tanterahana vao tonga atao tsaintsika dia tanterahana ilay izy tsisy fierana kokony hoe za ky mba te hanao an'izao ka mety amindry ve ilay izy ataotsika ve ilay izy izay ny teneniko hoe tsika afaka mamboraka ny hevitritsika fa alohan'ny anatanterantsika ilay hevitritsika izay dia andao aloha mba hazaraina amin'ilay vady ilay izy dia hierana aminy hoe manaiky ve izy sa tsy ohatran'izany hoe te handoko trano ianao te handoko hindrina ianao efa ela be ao anatin'ny sainao ao ilay izy dia mandeha mivoaka any ianao dia mahita loko tsisy fierana hoe
antokotrano ve tsika tsisy fiaikana hoe afaka mividy amin'izao ve za ty volatsika ty ve afaka ataoko amin'izao tsy fantatra ao akokony hoe manana programa amin'io vola io ve ny vadinao fa zao mandeha ianao ay ty misy solde aleo tonga de vidina voaloko ny trano tonga izy makina soa ao ny tokatrano no ataonao fa zao le zavatra nanaovana le fomba nanaovanao azy ny tsy nety makina voaloko ny rindrina madio ny rindrina moka ny lokony vidinao fa tsy nandeha tamin'le hiaikaksy ianao dia tsy mety le izy manjary ohatrany hoe mivekse sy mifrustre an'le vadinao hoe fa za mihitsy zany inona atao amin'ity trano ity ohatrany hoe mamantambonina fotsiny ohatrany hoe tsy haiko lehilahy ve sa tsy lehilahy satria izay no ametrahanao anazy tena hoe mila tena misaina be mihitsy tsika vao manao zavatra fa tsy impulsive fotsiny tsy etanitanipo hoe anao an'izao dia manao an'izao dia tonga le vady avy eo misolo ny rideau misolo daholo ny salon misolo daholo ny inona nefa tsy nierahanao akoriny izy nefa mety manana planina hoe ty volo ty mba tiako anaovana an'izao hoaniny ankonako le izy ange samy hoaniny ankonana ihany le izy samy anasony ao atokatrano ihany fa mila mitandrina tsara tsika hoe maninona ary le vady manjary tsy miaino atsika ntsony manjary sorena amintsika foana manjary sosotra foana dia lasa ianao frustre hoe za kosa ve mba zao ny zavatra rehetra ataoko asosy atsara nyity tokatrano ity nefa ohatrany tsisy fakasitrahana mihitsiny zany kanefa ny fomba nanaovanao azy tsy nisy considération le vadinao dia tsy voarainy le izy amin'izao sisy zao tsika dia hianatra anajana azy hianatra metraka azy eo amin'ny toerana tokony misy azy manana hevitra be dia be tsika ary ny akamaroan'ny hevitra tsika tsara daholo fa zao hoeteo aloha rehefa miteny izy hoe non nahitanao aka le hoe non aniny fa tena hoe zavatra tsy mety mihitsiny nahitanao aka hoe ohatrany tsy mitombona mihitsy le hevitra arosiny eo dia zao ekeo le izy tsy hoe koako hoe manaika mba ilamina ny tokatrano manaika mba tsisy ny tabataba tsy izay ny anekenao fa manaika ianao satria ozy izy Jesosy hoe maneke indraindray tsika miteny hoe akoa c'est pas la peine mbola hiady hevitra fotsiny ve nefa ny avy eo hitabataba fa mba hampilamina ao atokatrano dia izay no anginany tsy zay ka zay fa mangina ianao satria ozy izy Jesosy hoe maneke ny vadinareo dia diovy ny fonao ka mbola tsy zaka aloha dia teneny Jesosy zakao amin'i Jesosy hoe Jesosy asainao manaika nyity rangahy ty manaika fa mbola atao-poko hitanao tsaka fa mavesatra fa diovy ny foko fa amin'ny fotoantsika tena hoe manaiky ny sitrapon'Andriamanitra sy ny didin'Andriamanitra na hoe hevitra taingina ka ny solon'le hevitra ao eritreretinao hoe tsara be iny dia zao noho n'le fanekenao iny dia mivadika ho divay le rano amen mety le zavatra ny eritreretinao ianao madio foa ny ao atokatrano milama le vady mba mahatsiaro hoe ay tena eo amin'ny toeran'indray mpianakaviana fanenoina dia faly aminao na Andriamanitra rehefa eo nge fakasitrahan'Andriamanitra dia mitsoroka ny fitahiny amen dia izay le izy amen indraindray koa tsika vehivavy mieritreritra ohatrany hoe mieboebo sy mirehare hoe le izy zany tsika somary tsy azoko loatra izay satria tsika indraindray menimeny hoe za daholo manao an'izao ny ankizy amiko ny zao ny rehetrarehetra ohatrany hoe mitambesatra amiko daholo dia nefany ao anatintsika koa misy an'izay hoe fierté kely hoe zany navita an'izao
misy an'izay hoe ay ty tokatrano ty matoa zao tena noho iza. Misy an'izay koa misy zavatra ohatrany tsy milamin'izay ao amintsika. Fa zao andao ny zavatra rehetra ataontsika ho an'i Jesosy, dia andao ny zavatra rehetra ataontsika amin'ny fitiavana sy amin'ny fo madio. Amen. Amen. Ninona etahan'io vadinao io io le mety aminao ary io le ilainao. Amen. Io le nomen'Andriamanitra anao ifampitatana aminao, ifanangana, ifampahery aminao. Amen. Fa aoka ny masonao aza ratsy ny masontsika. Maninona ny masontsika tsy mahita afa-tsy zavatra ratsy foana amin'le vadintsika. Maninona ny zavatra ratsy foana, maninona ianao manaiky miaino ny bitsibitsiky ny devoly. Hoe jereo ny vadinao fa ohatr'izao dia ampidikiny amin'izay ianao dia anina dia avy eo misy zavatra mitranga dia tena zany tokoa kay. Fa maninona? Maninona rehefa mahita zavatra? Za zao nisy fotoana ohatrany hoe mijery ny vadiko zany dia ohatrany hoe misy zavatra tsy tiako. Mijery ny zanako dia misy zavatra tsy tiako. Dia mba tonga saina ihany aloha hoe fa maninona rehefa mijery ny olona ohatra misy zavatra tsy tiako foana. Sao dia tsy ny olona ny problème fa sao dia za ny problème. Sao dia efa fitaratra seho an'i Jesosy hoe io mihitsy ianao io. Dia zao rehefa mahita tsy mety ianao dia zao midika ao amin'ny efitranonao aloha ao amin'ny mangingina. Mandinita ianao ao amin'ny mangingina. Jesosy sao dia za io. Dia inona zany ny tokony ataoko? Dia rehefa mijery ianao dia tena hoe tena ianao ilay izy. Dia tena miteny ianao hoe misaotra Jesosy fa le vady tena samy hafa amiko mihitsy ny nataonao tamiko, fa raha ohatrana ny vadiko dia asa inona ny tranga. Le tena io vadinao io mihitsy mety aminao. Amen. Indraindray rehefa le tsika manao chef zay, tsika vehivavy manao chef zay, ohatrany hoe tarihantsika daholo zavatra rehetra, dia midokony ireo lehilahy ireo. Midongy izy tsy manao ninninina izy. Dia nefa antsika ihany avy hoe za daholo no manao zavatra rehetra, ko efa vitanao dia ataovy zaniko. Dia raha tadiavina ny antsika. Raisitsika indray ho an'ny lehilahy. Efesiana 5:5-7 ka hatramin'ny 7 amin'ny anaran'i Jesosy. Ianareo lehilahy tiava ny vadinareo dia tahaka ny tiavan'i Kristy ny fiangonana ka nanolora ny tenany hamonjy azy, mba hamasina azy amin'ny hanadiovana azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny, mba ho raisiny ho an'ny tenany izany ho fiangonana malaza tsy misy pentipentina na fiketronana na izay toy izany, fa mba ho masina sady tsy misy tsiny izy. Dia tahaka izany koa ny lehilahy tokony ho tia ny vadiny tahaka ny tenany ihany. Izay tia ny vadiny dia tia ny tenany, fa tsy mba nisy olona tsy tia ny nofiny fa mamelona sy mitaiza azy, dia tahaka ny Kristy amin'ny fiangonana, fa momba ny tenany isika. Ary noho izany ny lehilahy dia andao ny rainy sy ny reniny ka iray amin'ny vadiny, ary dia ho nofoka ihany izy roa. Amen. Marina ny lahy ny lohan'ny tokatrano, fa izany akory ny tsy midika hoe manao didy jadona ny lehilahy na manao didy kofehy lehibe. Nareo lehilahy alohany anome didiny ao an-tokatrano dia mangalalo hevitra amin'ilay lohanareo amin'i Jesosy. Amen. Lehilahy zany tena hoe tokony feno fiombonana amin'i Jesosy, sy feno firaisana amin'i Jesosy, maka hevitra amin'i Jesosy hoe inona ahoana ny tianao hitondrako an'ity tokatrano ity. Jereo nge Jesosy raha ohatra ka nahita ny tsy fahataterahan'ny olona izy, Jesosy tsy niapangy izany, Jesosy tsy nitsara izany, fa manangana foana. Ary raha manitsy ary Jesosy manitsy am-pitiavana. Amen. Tena zoan'ny lehilahy mihitsy ny manitsy ny ao an-tokatrano, ary tokony hampianatra sy hitondra ny ankohonany ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra.
fa aoka tsy ho amin'ny nofo no ananakatsika ny ankonatsika fa manjaka maratra. Fa aoka Jesosy no hita ny atikaveka ny ray mpianakaviana. Amen. Dia tsika vehivavy koa tsy hiteny akory ny hoe ka ianao tsy ohatran'ny Jesosy mihitsy dia tsy te anaiky mihitsy. Ho eto mambavaka izy. Mafy angeny miandry an'ireo lehilahy eo e. Fa tena hoe ndao tsika vehivavy tena hoe hivavaka ho an'ireo lehilahy eo. Ampio izy Jesosy tena anahaka anao. Ampio izy anana an'ilay toe-po sy toe-panahy tahaka anao. Meo azy ny fahendrena aiza mitondra an'ity vato-bolangana be ity. Meo azy ny fahendrena aiza mitaiza ny zanany. Tena hoe ho eto mambavaka ny vadinao. Tsika lasa le zavatra tsy tanteraka foana ny tenentsika. Lasa tsisy encouragement amin'ny vady ao an-tokatrano ao. Fa lasa ho an'ny vehivavy io na ho an'ny lehilahy lasa hoe tsy mifampahery tsony ny mpivady. Fa lasa fifanankianana sy fimonomononana no manjaka ao. Fa na ny lahy na ny vavy mila fiombonana sy firaisana amin'Andriamanitra. Amen. Hoy izy ny teny Jesosy hoe ka misakaka amiko nareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Dia ho eto ambavaka ny vadinao, tsy ho amin'ny intereanao fa ho amin'ny interean'Andriamanitra. Tsy hoe ataovy malemy fanahy izy Jesosy, ataovy tia anahy izy fa tena mijaly ange za io e. Dia hoy izy Jesosy hoe za koa nge tena mijaly be ka ohatra ka very ny fanahinareo mivady e. Fa andao tena hoe hivavaka ho an'ny lahy, dia ny lahy koa tena hoe mila miray tanteraka amin'Andriamanitra. Fa rehefa feno firaisana amin'Andriamanitra ianao hainao mitia an'io vady io. Ary ny vehivavy rehefa tiavina dia tena ohatran'ny hoe malemy zany e. Ohatran'ny hoe izay tianao e. Dia ohatr'izay koa ny lehilahy. Rehefa omenao fanajana izy, rehefa omenao tiavy, dia mora. Amoray fotsiny ilay zavatra e. Azakasarotina fa amoray. Amen. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ianareo lehilahy aza sosotra aminy. Be dia be matetika mety hoe fait accompli foana ny présentenay vehivavy anareo lehilahy hoe efa vita daholo ny zavatra dia iny loham-pianakaviana mijery fotsiny. Fa izao manana faharetany ho eto mambavaka izay vehivavy mba hanana fahendrena. Amen. Ho eto mambavaka ny vadinareo dia manana faharetana. Manana fiombonana amin'Andriamanitra sy firaisana amin'Andriamanitra. Fa Andriamanitra miara mitondra antsika amin'io zavatra mavesatra aminao io. Amen. Tsy misy olona mahova olona izany, fa Andriamanitra rery ihany no manova olona. Ho eto ao amin'i Jesosy ny vadinao, ho eto ao amin'i Jesosy ny zanakao, dia mitsahary ianao. Hoe efa eo aminao izy Jesosy, anao reo no nampindraminao afo fotsiny, fa anao reo dia adidinao reo, dia mitsahara amin'izay. Amen. Amen. Ao an-tokatrano ao tokony hoe mila mahay mifampiaino ny ao an-tokatrano, mila mahay mifampitsinjo, mifanampy, mifanaja. Tokony izany ny ao an-tokatrano ao. Ao an-tokatrano ao tokony hoe afaka mifampiresaka tsara. Zavatra tsy nisy izao tao an-tokatranonay fa misaotra an'i Jesosy, fa rehefa nandeha fotoana dia nisy ihany izy ny farany. Hoe izay ilay hoe communication izay. Satria ohatra hoe miteny aho izao, dia ny any zavatra teneniko izay atondohako sy ao am-poko tsisy takta mihitsy ilay izy, moa tsy asiana hoe takta inona fa tonga dia hoe iny, izay ny atao anaty nofoko, izay ny fahatsapako dia izay izany ny hevitra dia iny. Dia
mandray an'le izy ny vadiko satria akanofo no amoako an'le izy tonga dia maratra izy dia tonga dia raikitra ny ady. Dia taty aoriana lasa matahotra hoe sao dia miady eo indray fa aleo mangina. Dia tsy miteny, dia lasa samy misy miakitra zany, miakitra na ndray. Dia nefany tena hoe zay aza-kivy maketo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Fa rehefa andaika ny teny sy ny sekoly eo ianao miova ihany io e. Ianao no miova fa tsy le vadinao ianao le tonga eto amin'ny sekoly no miova ihany io lobe atsika io. Malemy ihany ty fovatontsika ty. Fa rehefa miova ianao dia manomboka ianao mampiatra an'le tenin'Andriamanitra ao an-trano. Dia tena hoe voninahitra ho an'Andriamanitra fa tamin'ny fotoana tsy napoiziko nidresaka izay mivady. Dia ozy izy, neny andaotsika mba hoe tsisy afinafin' intsony fa tena hoe resahana ny zavatra rehetra. Halleloia! Nefa zavatra tsy afaka natao zany. Dia afaka miteny amiko mihitsy ny vadiko hoe, dia niteny moa izy tamin'izay hoe, za neny mbola manana an'izao fahalemena izao fa ento amam-bavaka. Raha le zavatra niteneniny tamiko dia tokony tsy ho zakako mihitsy. Fa nefany tena hoe zany le tadavin'Andriamanitra hoe vadinao afaka miteny aminao hoe za mbola manao an'izao dia miaraka mivavaka nareo mivady hoe Jesosy hitanao izy. Dia tsy tokony hakatra koa ianao dia ianao kosa ve dia mbola zany foana. Zakanao izy miteny hoe eto am-bavaka fa mbola zao hatramin'izao. Zay le firaisaposy, firaisan-tsaina, zay le hoe ifampitatana ho any an-danitra. Afaka ianao miteny amin'ny vadinao, tsika vehivavy mankatra hoe menatra be kosa ka hitany eo faiblesse kokoa. Tsy mahamenatra zany, zay le fampitatana an'Andriamanitra, zay le ekipa ray. Afaka miteny ianao hoe tata, ampio fa mbola ohatr'izao ange, ao mba ho eto amam-bavaka. Amen. Fa afaka iainantsika zany. Amen. Mila ampivavaka tsara. Na ianao koa manaiky hoe mba hitsio zay moa ataon'ny mpanompon'Andriamanitra fa mba hitsio kely hoe za. Mafy le miaino an'le izy tena mila fahavinonana be fa tsy ambidratsy misy hoe inona zao ny teneniny ty fa te anome fahafampo an'i Jesosy tsika dia manaiky ho amboarina mba tsy hisy petipetina intsony. Amen. Dia zay ianao aza menatra mihitsy, za mbola ohatr'izao. Na tsy tia mivadinao aza matahotra inona fa ka mbola ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny zavatra zarainao aminy dia zao Andriamanitra miasure an'le izy. Amen. Mino fa tokatrano tena akasitrahan'Andriamanitra ny tokatrano tsirairay avy. Ndao tsika iray fo, iray saina, iray fanahy. Mizara ny zavatra rehetra. Nofiray ihany tsika tena iray ny mpivady. Dia aoka tsisy zavatra mifanohitra zany efa tena ampiseho izay tena iray izay. Amen. Aoka tena hoe vady angeny safidinao izy ny mpanompon'Andriamanitra izay. Vady ny safidinao ary nomen'Andriamanitra anao lova avy amin'Andriamanitra. Dia ajao tsara izy. Amen. Amarana ko azy dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Kolosiana 3:7 ka hatramin'ny 4:10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe mifandefera ka mifamela heloka ianareo raha misy manana alahelo amin'ny sasany tahaka ny namelan'ny tompony heloka ireo no aoka mba hamelanareo heloka kosa. Ary aoka ho ambonin'izany rehetra zany ny fitiavana fa fehiny fahatanterahana zany. Amen. Vakiko kely amin'ny teny frantsay le izy zafady. Colossiens 3:13-14. Supportez-vous les uns les autres, et si l'un de vous a quelque chose à reprocher à un autre, pardonnez-vous mutuellement. Le Seigneur vous a pardonné, vous aussi, pardonnez-vous de la même manière. Et par-dessus tout cela, revêtez-vous de l'amour qui est le lien par excellence. Amen. Mila mifakazaka ny ao atokantrano ao. Amen. Aza mitahiry alahelo zany.
aza mamatotra ny vadinao na amin'inona na amin'iny izany fa ianao mijaly izy mijaly ny ankizy mijaly avy-tsoro fotsiny. Aleo anjaka tanteraka ao Jesosy dia anjaka ao ilay fiadanana. Amen. Rehefa misy zavatra mbola tsy zaka dia mangataha amin'ny Jesosy fa tena izay ny antom-pisian'ny fanahy masina ao anatintsika hampahery antsika. Misy zavatra ange tsy zaka fa teneniny fanahy masina hoe ampio mba hazaka. Fa rehefa tena mangataka ianao na an-dranomasy io na inona io tena ianao ve tena mety kay ilay izy, tena maivana ary toa zakako ilay izy teo, tsy zakanao ilay izy fa nampiany fanahy masina ianao. Amen. Dia ozy izy ny Filipianina 2:2 andininy 2 ka hatramin'ny 4 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe dia tanterao ny fifaliako mba hiraisanareo saina, miray fitiavana, miray fo, miray hevitra. Tsy manao na inona ny fifampiandaniana na mandrano tena foana fa amin'ny fanetretena dia aoka samy hanao ny namany ho mihoatra noho ny tenany. Aza samy mihevitra ny azy ihany fa samy ny amin'ny namany koa. Amen. Indraindray ao atokantrano ao ohatrany hoe rehefa tokantrano hoe samy ara-nofo be dia ohatrany hoe lasa misy fifaninanana izany eo am-pivady. Nefa zavatra tsy tokony hisy izany ao amin'ny tokantrano kristianina. Lasa hoe manao zavatra fa za tsy te ho resin'io izany fa tiako hitany hoe vita kokoa nge ny tenako. Lasa misy ohatr'izany. Mety hoe tsy normal amintsika mpamonjy sekoly izany fa eo amin'izao tontolo izao izany mbola misy. Dia aoka tsy hisy an'izany ilay izy fa aoka tena hoe misy firaisapo, firaisan-tsaina, firaisan-kevitra, firaisana amin'Andriamanitra indrindrandrindra. Tandremo izay zatra amin'ny faninana izay, izay zatra mampitaha izay zatra ohatrany hoe misy concours foana, misy comparaison foana, misy fitiavana te ho hita, te hiseho izay lasa na any amin'ny fanompona ianao dia lasa manao an'izay koa. Ary tadidio fa ny zavatra ataontsika ao atokantrano ao nge fanompona. Sao dia eritreretinao fa tsy fanompona fa fanompona ao any vadinao ny zavatra ataonao rehetra ao amin'ny tokantrano. Asan'Andriamanitra io. Ary io ny asan'Andriamanitra, io ny ministera ankinin'Andriamanitra amintsika voalohany. Dia ataovy tsara, ataovy tena hoe afa-po Andriamanitra amintsika. Amen. Teny farany vakiako dia hivavaka. Filipianina 2:1-5 ka hatramin'ny 7 manao hoe fialonana sy fifandirana aza no hitorian'ny sasany any Kristy ary fifaliana kosa ny an'ny sasany. Fitiavana ny an'ny sasany satria fantany fa voatendrom-panafatsy ny filazantsara ao. Fifampiandaniana kosa no hitorian'ny sasany any Kristy fa tsy mba fo madio fa mihevitra hanampy fahoriana ny fifatorako. Amen. Jereo Kristy ihany ny toriana eto fa tsy amin'ny fo madio sy fitiavana no atao ilay izy fa amin'ny toe-panahy ratsy, amin'ny fialonana, amin'ny fifandirana, amin'ny fifampiandaniana. Dia mieritreritra ve ianao fa ho ankasitrahan'Andriamanitra izany? Ndaontsika hivavaka. Mitsangana dia hivavaka tsika. Ray masina tsara indrindra, rainay aminaran'i Jesosy. Mankasitraka feno anao izay Jesosy fa afaka mbola nianatra teto an-tongotrao. Jesosy vavaka izay, tena hoe tsy vitanay raha mbola amin'ny nofo Jesosy no andehananay. Fa rehefa miaraka aminao sy rehefa manao ny zavatra rehetra ho anao izay dia mora aminay ny manao anazy satria ianao miaraka manao aminay Jesosy malala. Dia mangataka Jesosy ho an-tokantrano tsirairay avy. Aoka tena hoe hahatratra ny fakasitrahanao na ny lahy na ny vavy. Aoka ny lahy Jesosy tena hoe ho feno firaisana sy fiombonana anao. Anahaka anao Jesosy malala. Ka tsy hitsara, tsy hanao didiko fe lehibe, tsy hanao didi-jadona ao amin'io tokantrano io, fa anangana ny ankohonany
amin'ny fitiavana sy amin'ny fahalemem-panahy, anina faharetana Jesosy malala ary anina fiaretana. Toy izany koa izay vehivavy Jesosy tsy hanao izay hampahasosotra ny vadinay ary ametraka azy ao amin'ny toerana mahalohany tokatrano azy. Ho feno firaisana aminao izay Jesosy satria tsy mahay manao na inona koa izay Jesosy ka tsy feno firaisana aminao, ka misakaka aminao. Dia mangataka aminao izay Jesosy, meo anay ny fahendrena, meo anay Jesosy ny fahalemem-panahy, meo anay ny fiadanana. Aoka izay tsy anay ny ampitsy mampatonga anay manay sy matahotra, na ny amin'ny vadinay, na ny amin'ny zanakay, na ny amin'ny hoavinay Jesosy, dia tsy inona fa tsy fahampiany fiombonana aminao. Fa rehefa feno firaisana sy fiombonana aminao izay Jesosy dia tsy manay na inona intsony, satria fantatray ninona iriny fonay dia tanteraka eo aminay izany. Tsy mila mangataka kokon'izay, ary iza moa izay no hibaiko aminao ny amin'ny zavatra izay tiana hitranga, satria fantatray fa ianao efa mahafantatra izay mahasoso mahatsara ny zanakao. Dia mankasitraka feno anao izay, ampianaro izay Jesosy malala, tena hoe hanina fiainam-pisaorana sy fiainam-pankasitrahana aminao, na ho an'ny zavatra izay tianay, na ho an'ny zavatra izay tsy tianay. Dia ampianaro izay hisaotra foana, satria ny zavatra rehetra dia ataonao miara-miasa hahasoanay. Dia ampio izay Jesosy tena hoe hatoky anao, dia mankasitraka anao feno izay amin'ny anaranao mavonjy no angatahanay izany. Amen. Tehakintsika andraisantsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Alleloia, mahazo toerana vetivety anatanteraka fanatritsika. Mafy le nambaram-ponompon'Andriamanitra teo. Za saika faly any vehivavy any le izy ka nasiany lehilahy kely teo ampovoany. Lazaovy ny akaikinao tsy ho an'ny vadinao le izy hoe fa ho anao le teny androany hoe amen, amen. Raha ampatsahivana antsika kely fa ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra Jaona 15:5 miray amintsika. Ny fifandraisantsika sy tsika ao an-tokatrano Matthieu 18:19. Ahoana ozy izy ny teny? Raha misy roa aminareo ozy izy ety ambonin'ny tany, voalohany indrindra aloha ety ambonin'ny tany, fa tsy andrasana any an-danitra, fa rehefa any nareo tsy mpivady tsony. Fa raha misy roa ety ambonin'ny tany mifanaiky, na amin'inona na amin'inona mila mifanaiky. Zay le firaisan'ny mpivady. Na dia tsy niarany tezaina tsy ianao aza mitady vady zany, ho an'izay tsy manambady aza mitady vady mitovy aminao zany. Tsy misy zany, na aiza na aiza. Tare dia efa tsy hitovy mihitsy. Maika moa fa olona samy nanana ny tezaina, tsy hitovy mihitsy. Hoe ataoko ohatranahy mihitsy ny toetrany, tsy hitovy zany. Fa tsy maintsy hifanipaka foana. Fa eo mihitsy le hoe le mifanipaka iny mila mifanaiky. Dia inona ny zavatra nambaram-ponompon'Andriamanitra teo? Ho anareo vehivavy ozy izy maneke ny vadinareo. Fa misy vehivavy tsy manaiky. Dia ny lehilahy mila mandiny tena fa sao dia tsy ampy le dozin'ny fitiavana. Raha ny lehilahy indray ho anareo lehilahy tiava ny vadinareo, fa manina lehilahy tsy tia, sao dia tsy ampy le dozin'le fanekena. Amboary le izy. Misy dozy eo. Tian'Andriamanitra hiakatra kely. Zay le hoe ianao no mandiny tena fa tsy ny vadinao. Fa tsy hoe miziriziry be za fa nanao ny mety, nefa izy mbola tsy manaiky ihany. Misy tsy mety eo zany, mandiny tena. Fa ny zanak'Andriamanitra mahafantatra foana rehefa taria amin'ny fanahy hoe zao zany le ho ampiko dia ho lasa tia azy. Amen. Ao tsika hitsangana resaotra ny tompo. Ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zay. Misaotra anao zay fa nahazo lesona zay ny hevitra zay fa tena mety ny nataonay, nefa naika mbola misy amboarina, satria fanahanao no mampiteny ny mpanomponao dia voarainay tompo, voarainay ilay teny fiainana avy aminao, voarainay ankasitrahanay ary ho tanterahanay tsirairay avy zany. Dia mino zay fa zay tsirairay zay tonga eto, na zay any amin'ny direct any Andriamanitra, na zay mijery ny tambajotran tserasera, dia tena hifanaiky aminao tokoa Andriamanitra. Ianao aloha ny hifanekenay voalohany, avy eo zay mifanaiky amin'ny vadinay. Dia misaotra tompo, makasitraka raha iray sy nitsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy. Hitahy anao ny Jehovah ka hiaro anao.
ampamirapiratra ny tavany aminao ny Jehovah ka mindra fo aminao, anandratra ny tavany aminao ny Jehovah ka nomeanao fiadanana. Mandehana fa ny tokantranonao dia tokantrano feno Andriamanitra. Mandehana fa mifanaiky tsara amin'Andriamanitra aloha anao manomboka androany. Mandehana fa afaka mifanaiky koa ny ao an-tokantranonao amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Zareo ny fahasoavana, fahasoavan'Andriamanitra mato zao fa ny fahasoavan'Andriamanitra mato zao anareo. Tainy Jesosy.